Mpanangana fa tsy mpandrava isika. Fidio ny kandida laharana faha 25. 25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! Programme! Manifesto! Ambonin'ny tanana! Teboka roa midina an-dalana! lalana! Fandriampahalemana! Sakafo sy fampianarana, voly sy fiompiana, fahasalamana, jiro mazava, teknolojia, asa sy rano fisotro madio, fialamboly, fizahantany, Ravalomanana Marc ihany no nahavita an'izany, ka anao ny safidy, mahaiza mitadidy, f'isika efa leo nihinana kobaka am-bava sy mangidy. Andao hiaraka hifidy, f'izaho tsy miala amin'i Dada, ianao tsy miala amin'i Dada. Ny Malagasy no mandidy, 7 novambra, Marc Ravalomanana. Miarahaba antsika rehetra rehetra eto Manjakandriana e! Voalohan-teny dia fampitsiahivana. Resy lahatra isika matoa tonga eto, resy lahatra isika amin'i Dada, amin'ny kandida laharana faha-25 satria efa hitantsika maso ary ho tsahivantsika ny zava-bitany tamin'izy teo amin'ny fitondrana. Tamin'izy na nitondra ny fitondrana nandritry ny 7 taona no nahavita fampandrosoana tena maharitra ary mbola hitantsika taratra ankehitriny amin'izao anio izao fa maharitra sy mateza ny zavatra vitan'ny président. Marina izany sa tsy marina? Ka izao, resy lahatra ihany koa tsika amin'ny map sy amin'ny manifesto satria ao anatin'ny map dia misy ny fitsinjovana manokana ny tanora sy ny vehivavy. I Dada, kandida laharana faha-25 irery ihany no manana izay fandaharan'asa hitsinjo manokana ny tanora amin'ny fanomezana asa ary indrindra hanampy antsika amin'ny fampianarana. Sahitsika mijoro amin'ny kandida faha-25 dia i Dada izany fa izy irery ihany no tena manana fotodrafitrasa, manana drafitrasa afaka mampandroso ny firenentsika ary indrindra isika tanora sy ny vehivavy. Aoka tsika tsy ho voavidim-bola amin'ny fifidianana. Leadership, na sakanana ara tsy voasakana fa afaka mitsambikina na afaka mivily lalana. Tsy maintsy ho amboarina daholo ny lalana aloha satria izay no tena hitako tena potika tanteraka, tsisy fanamboarana. Mpanangana fa tsy mpandrava isika. Fidio ny kandida laharana faha-25.